Te hamerina ny kilalao fanao fahiny ianao ankehitriny. Te hamerina ny lasa satria mpandalo tsy toetra fa mpivahiny. Ho nofinofy fotsiny ihany nefa izany ho an'ny fiainana an-tany. Fa ny afaka tamberina an-tsaina dia izay rehetra tsaroana sy izay rehetra nolalovana. Satria ny omaly tsy androany. Iriko hanamelo-pamelohan'ny hafa ny fahatsapako ary hamono ny eritreri-drivotry ny torimaso lalan'ny fahitako ny anio tsy ampitso ary ny omaly tsy androany ka ho sarotrarotra ho an'ny mpivahiny noho izany ny mandia tany manan'aina mifampino antsika ka totsikizo lalina tsisy amikirana tara-pahazavana sendra hitopy sisa no iandrasana hitongilana fa manan-tsaina mifanilika ary manam-panahy mifanosika anaty ady mazana tsy mety ho tony samy mitahiry alahelo anaty ho tonga lonilony mandratra ny fony. Dia hoe tsy afaky ny hifamely intsony fa samy manana ny am-pony, samy mitongo lohany tsinona tsy maninona, f'aza manameloka ny hafa sao ianao no hizaka ny vokany melohany raha melohan'ny avo amin'ny fahotana mahafaty, sao ianao no hizaka ny vokany melohany raha melohan'ny avo amin'ny fahotana mahafaty. Androany mbola mandia tany, mbola mino lanitra hatrany, miara-dia amin'ny ankohonana, miara-miaina amin'ny tapaka sy namana, manamafy ny tsikalakalam-pihavanana fa tsy afa-misaraka amin'ny mpiara-belona sy ny havana. Androany mbola mandia tany, mbola miloloha lanitra hatrany hatrany, mitady ny fanalahidin'ny lanitra ihany satria tsy hijanona ho mpandova ny tany. Raha fahasambarana ny tany tsy ho tonga fiadanana any ankoatra any angamba aleo tsy misy. Nefa ny vavahadin'ny lanitra efa misokatra ho an'ny rehetra saingy indrisy ny teo any maro fa ny tonga mbola vitsy fa olombelona te hitoetra eto mandrakizay olombelona te ho velona mandrakizay ny mamely ny tany ary tsy roa tsy iray ary ankehitriny ny antokom-pinoana maneran-tany saingy mbola mifandrafy sy mifanenjika ary tsy hay intsony izay tena marina ka lasa baraingo adalan'izay hampiesona ny hafa ka hanao sorona amin'ny fanahiny fahendrena ho an'ny sasany kosa raha hanolotra ny tenany sy ny fananany Ho an'ilay avo indrindra tsy manary ary ho an'ny sahirana sy ny marary dia aiza ho aiza ny tambiny hoy izy, aiza ho aiza ny valin-kasasarana hozy ny be fanontaniana dia lazao azy hoe. Androany mbola mandia tany, mbola miloloha lanitra hatrany, miara-dia amin'ny ankohonana, miara-miaina amin'ny tapaka sy namana, manamafy ny tsikalakalam-pihavanana fa tsy afa-misaraka amin'ny mpiara-belona sy ny havana. Androany mbola mandia tany, mbola miloloha lanitra hatrany hatrany, mitady ny fanalahidin'ny lanitra ihany satria tsy hijanona ho mpandova ny tany. Vola, voninahitra, harena, lokon'hoditra, fiaviana, finoana, fitiavana, fankahalana. Hery samihafa nefa toa iray ihany no mampisara-pajana ny olombelona. Velona tsy mahay miara-dia tsy mahay miara-miaina nefa volavolan-tany iray ihany, sombim-panara ihany. Samy te hitsiky manoloana ny hazavana fara-tampony ka aleo mifampitsinjo hifampitantana ho amin'ny lala-marina satria ny anio tsy ampitso. Androany mbola mandia tany, mbola miloloha lanitra hatrany, miara-dia amin'ny ankohonana, miara-miaina amin'ny tapaka sy namana, manamafy ny tsikalakalam-pihavanana fa tsy afa-misaraka amin'ny mpiara-belona sy ny havana. Androany mbola mandia tany, mbola miloloha lanitra hatrany hatrany, mitady ny fanalahidin'ny lanitra ihany satria tsy hijanona ho mpandova ny tany.